Fiangonana misy avesa le amin'ny ankapobeny aloha zany sorana ny tompo roa amby sivifolo sy sivinjato sy arivo sika ny tany namaky ilay mihitsy sika zany tany amin'ny ankapobeny aloha mafimafy ny asa fitoriana ny vilona ambanimbanivohitra aloha zany metimety ihany. Fa ny sorana ny tompo nisy fahombiazana nandritr'izay dimy amby roapolo taona eo zany zao zay enina amby roapolo nisy fahombiazana satria lasa efa misy zao ny pastera sy ny mpiofana pastera zao misy eo amin'ny telonjato latsaka eo izy efa mieleran'ny fahatanenina ny asa avao Madagasikara io zany. De ny fiangonanao amin'ny faritra voany indrefan'iny zany efa misy any amin'izay roanjato latsaka eo azo lazaina zany hitany fiombany tompo ary mandrobiroby le asany ny tanjona anareo indray zany satria de efa misy roanjato zay ny fahatroponaa de eo le tanjona hoe mametraka ny fiangonana isam-paritany loko avy indray manatratra fiangonana isaky ny fahatra roa amby roapolo de manatratra isakomina ny farany isakompotany zany zay le tanjona mba hahafahan'le tena hoe filazantsara amin'ny ely mihitsy. Ah, mais t'es une fille de la chance.